Andriamatoa Luc Hervé, politika voalavo. Rehefa nandinika aho zany le tenin'i Andriamatoa Luc Hervé hoe politika voalavo. Dinihiko lalina zany io teny hoe politika voalavo io a, zany hoe hafetsefetsena zany, famitapitahana olo. Tena mahatsapa an'izany tokoa fa tena voalavo marina kay le mitondra an'ity firenena ty. Zay kay maha loadoaka an'i Madagasikara ty, potika mihitsy ny firenena satria ny lohan'ny valavo. De hoy izy Luc Hervé hoe tsy misy ny piso. Marina zany. Nanjaka ny voalavo. Malama loha manko zany tena voalavo zany. Malama loha. De hoy izy hoe nanjaka ny voalavo satria tsisy ny piso. Tena marina teny Luc Hervé iny. Ô ry zalahy, ndao tsika hitsangana ho piso. Tena hanjaka marina anie io valavo reo raha tena tsy mitsangana marina tsika. Andao tsika côté piso. Handray an-tanana ny firenena tsika. Io Luc Hervé fa mitsangana hanavotra Madagascar. De zaho koa namanao Luc Hervé. De mbola manentana namana ankoatran'i Luc Hervé koa zahay. Sao de mbola misy olo koa any mba ho namanay. Ndao tsika. Ndao tsika fa za ndraiky tsy manentana antsika hanakorotana ary tsy manentana antsika higrevy fa manentana antsika handray an-tanana ny firenena tsika hanavotra an'i Madagascar. Ndao tsika hanampy an'i Luc Hervé. Ndao tsika hanampy anazy fa lasa miady rery foana Luc Hervé agnatin'ny Facebook io ao. Itsika aiza tsika tanora jiaby jiaby. Ndao tsika ho naman'i Luc Hervé a. Mba hanavotra an'i Madagasikara. Manahaka anakahy moa zany dia efa milatsaka filoham-pirenena amin'izao fotoana izao dia efa milatsaka candidat Jesosy a, dia efa afaka mifidy zany ianao amin'izao fotoana izao. Fa zaho pour an'i Luc Hervé a, ary manohagna azy hatramin'ny farany. Tena faly aho amin'le tenin'azy retraretra mikasika ny fanavotana ny firenena. Fa zaho ndraiky tsy pour le teny ratsy, tsy pour le masospory sy le tengoneny sy le lamboraza, fa zaho pour le fagnavotana ny firenena, pour le fanavotana ny madinika. Pour le fanaovana tsindry azo lena reny hoe tsy mankasitraka an'le tsindry azo lena ataon'ireo mpanao politika. Ndao tsika ho naman'i Luc Hervé fa manjary miady irery izy. Misaotra betsaka anao am fagnarahana an'izay fandaharana izay. Mankasitraka tompoko.